fa Azon-dRazakanavalona Bakoly sy ny amboaran'ny mpandraharahan'ny taona 2022 tao anatin'ny fifaninanana Tecoma Award nokarakarain'ny Eco Austral izay efa fanao ny amin'ny fatrany ny ranomasimbe indianina hanomezan-danja misy kokoa ny asa sy ny ezaka izay tanterahan'ireo mpandraharaha ny anton'ny fifaninanana hetsika izao. Razakanavalona Bakoly izay nanangana ny orinasa manda seafood fantatra amin'ny fivarotana Azon-dRazakanavalona eto an-toerana sy any ivelany no nisalotra ny laharam-boninahitra mpandraharahan'ny taona 2022. Ezaka iray lehibe misongadina vita ny fanondranana ny 700 isan-jato vokatra any ivelany toy ny any Allemagne, Frantsa, any Korea Atsimo, Chine, Nosy Maurice ary La Réunion. Tao anatin'ny 20 taona ny ainana tao anatin'ny fandraharahana dia maro ny lalana izay midiavina raha mivolazany. Maro ny olana izay nisedrainy nefa tsy maintsy mitraka sy miroso hatrany mba hahafahana miroso hoy ramatoa Razakanavalona Bakoly. Ankoatra ny mahampitantana ny manda seafood azy dia mpitarika ny orinasa Graf Mada SARL ihany koa ity mpandraharaha ity sady filohan'ny vondron'ny mpanondrana ny hazan-dranomasina na ny groupement des exportateurs des produits de la mer. Mpandraharaha 5 no mifantenana teto Madagasikara tao anatin'ny fifaninanana. Kasam Cheney avy amin'ny orinasa Sinagra, Charles Giblin avy amin'ny Bionex, Asim Mamirali mpitantana ny orinasa Food and Beverage, Stéphane Rakotondrainibe avy amin'ny Bay. Ny tsarana ireo mpandraharaha ireo, ny fivoaran'ny orinasa, ny fanavozana ny fomba fiasa, fitrandrana ny tsena ny ivelany ary ny fandraisana andraikitra amin'ny maha-olom-pirenena. Saivina fa andriamatoa Ravalo manana marika amin'ny mahalehibe an'ny orinasa Tecoma Award ny mpandraharahan'ny taona 770 ary andriamatoa Andra Rajoelina izay mpitondra ny orinasa Injet no mpandraharahan'ny taona 2000.